Alatsinainy fa 5 ny volana Jolay taona 2024 miaraba tompoko lahy sy tompoko vavy ary manasantsika anatraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Mialoha amin'ny dirantsika amin'izay fampahalalam-baovao izay aloha dia ho arahantsika avy hatrany ny fampahafantarana ny mety ho toetry ny andro iarahana amin'ny valisoa. Misaotra anao Malala Rakotony Randy. Miaraba antsika rehetra indray ary amin'ity herinandro vaovao ity izay arahanao indray amin'ny Real TV. Toy izao ary ny vinavina ny mety toetry ny andro ho amin'ny rampitsy talata 20 ny volana Jolay 2024 sy roa arivo. Amin'ny ankapobeny dia somary hiova kely indray ny toetry ny andro manerana ny nosy satria somary andrivotra kely indray dia izany dia mitarika ny fidinan'ny maripana indray mandritra ity herinandro ity. Ka toy izao ary ny vinavina ho amin'ny rampitsy maraina somary andrahoana kely indray ho any Antananarivo. Angatsitsika ny maraina mila mitondra akanjo mafana isika raha toa ka mikasa ny voky ny trano. Ho an'ny Fianaratsoa kosa nefa dia somary hanerika indray ho amin'ny rampitso maraina hiova kely zany ny toetr'andro any Fianaratsoa any. Ho an'ny Mahajanga sy Toliara kosa nefa dia hibalika indray ny masoandro tena mafana be mihitsy any Mahajanga sy Toliara ary Antsiranana. Sahala amin'izay ihany koa ny Sainte-Marie ho an'ny Toamasina no somary andrahoana kely indray tsara zany ny andro amin'ny rampitsy maraina ho an'ny Toamasina satria dia tsy misy orana any Toamasina any. Izay makasika ny tapany maraina. Ny tapany hariva indray ary no andeha ho aroso anao. Ho an'ny tapany hariva dia tsy dia misy fiovana be loatra fa ho an'ny Toamasina no somary hiova kely indray ho an'ny rampitso hariva. Araka izao hitantsika amin'ny sary izao dia ho an'ny Toamasina dia anorana indray zany ho amin'ny tapany hariva. Mitondra zany ary orana raha toa ianao ka hisafidy no an'ny Toamasina. Mbola hibalika hatrany ny masoandro ny Mahajanga sy Antsiranana. Aty Toliara kosa nefa dia hifandibiasa ny rahona sy ny masoandro indray. Ho an'ny Sainte-Marie dia andrahoana indray ny tapany hariva. Izay makasika ny vinavina ny mety toetry ny andro amin'ny rampitsy tontolon'ny andro. Omenanao indray ary ny makasika ny maripana. Araka ny nolazaiko tamin'ny voalohany teo dia somary hidina kely indray ny maripana manerana ny nosy. Sahala amin'izay ho an'ny Antananarivo satria dia 10 hatramin'ny 20 degré. Tamin'ny herinandro tsika nahita 20 degré ny ambony indrindra tamin'ny Antananarivo. Ho amin'ny rampitsy kosa nefa isika dia 20 degré no ambony indrindra ho an'ny Antananarivo. Ho an'ny Fianaratsoa indray kosa nefa dia 10 hatramin'ny 17 degré latsaka hatrany izany maripana izany. Ho an'ny Antsiranana kosa dia 20 hatramin'ny 20 degré. Ho an'ny Antsiranana no somary mafana kely zany satria niakatra kely izay maripana izay. Ho an'ny Sainte-Marie indray kosa nefa dia 20 hatramin'ny 20 degré Celsius no maripana voavinavina ho an'ny Sainte-Marie. Ho an'ny Toamasina indray dia 20 hatramin'ny 20 degré. Ho an'ny Mahajanga izay malaza fa tena mafana dia fatary fa 20 hatramin'ny 20 degré ary farany ho an'ny Toliara 20 hatramin'ny 30 degré. Izay indray ary no makasika ny vinavina ny mety toetry ny andro ho amin'ny rampitsy talata 20 ny volana Jolay 2024 sy roa arivo. Mirary herinandro finaritra ho antsika rehetra hatrany. Azao antsika dia manasanareo anaraka avy hatrany ny antsipriam-baovao. Velomary. Ireo lohatenim-baovao. Natolotra ny Barea androany ny tambokasasarana na ny prime mitetina hatrany amin'ny 570 tapitrisa ariary ho an'ny mpilalao. Notolorana ny mariboanay pirenena ihany koa ireo ekipa ny Barea ireo. Ny Barea no mampiray malagasy fa tsy politika ka tsisy fiantraikany amin'ny fifidianana ho avy ny fitiavan'ny olona ny Barea. Na mijapa ny Barea aza ny fitondram-panjakana hoy Gilbert Raharizatovo. Trisa manerana ny Madagasikara no nininana esorina tanaty lisam-pifidianana nandritry ny fifidianana sy olombavambahoaka farany teo raha ny taditry ny olom-pirenena miady amin'ny osoka sy ny alabato androany. Nanondro ny antoko IRD ho nanao endrika tsy fanarahan-dalàna ihany koa izy ireo. Ny vaovaon'ny fanatanjahantena no anokafantsika ny fampahalalam-baovao. Ny tetina hatrany amin'ny 1 miliara sy 7 tapitrisa ariary tany ny vola fanohanana ny ekipa pirenena malagasy amin'ny baolina kitra no man'ny fitondram-panjakana raha nitatitry ny minisitry ny fanatanjahantena. Nambara ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ihany koa fa mamelona ny ampo-pirenena niezaka vitan'ny ekipa pirenena tamin'ny baolina kitra. Notolorana ny marivoanay pirenena moa izy ireo androany. Fanadihadiana nentin'ny Diamondra Andrianaivo sy Fi Ravundsan.
tokony anana toerana tsara eo amin'ny tontolon'ny fiainam-pirenena ny fanatanjahantena hoy ny ministra ny fanatanjahantena Tinoka Roberto nandritra ny kabary ho fanolorana mari-boninahim pirenena ho an'ny ekipany Bariany Madagasikara. Mila fanohanana trano noho izany ny fanatanjahantena hoy ny ministra, isandreo efa nahazo fanohanana ara-bola ny Barea. Nampanantenatsika ny filohan'ny Republika fa omena $250,000 ianareo. Efa nisy €166,000 natolotra ho an'ny prime tany am-boalohany. Nisy koa ny €25,000 natolotroko anareo tany atoerana nampanoloran'ny président, ary androany dia atolotra anareo lay prime na $250,000. Zany hoe raha total zany ny prime ankoatry ny zavatra hafa fa ny prime na natao anohanana mivantana ny atletatsika dia amin'ny totaly $1,720,380,000 Nampiray ny malagasy rehetra ny Bariany Madagasikara tamin'ny ezaka vitan'izy ireo ho an'ny fiadinany amboarany Afrika amin'ny baolina kitra ho ny filoham-pirenena. Mendrika noho izany raha tolorana ny mari-boninahim pirenena izy ireo hoy Andry Rajoelina. Namelona ny ampo-pirenena ianareo. Fa indrindra napiredareda ny afo ny fitiavan-tanindrazana sy indrindra nampiray ny vahoaka malagasy iray manontolo. Nintsika natoky isika no hoe tokony amiratra i Madagasikara, tsy tokony ho gisitra intsony aty Afrika fa tokony ho lohany. Ianareo Bariany navita an'izany ankehitriny satria tsy gisitra intsony tsika fa anisan'ny lohany ankehitriny noho ny ezaka nataonareo. Ekipany Barea miisa 20 no tolorana mari-boninahitra androany. Isan'ny tsy tonga nandray izany Injiva, i Debakely, i Ibrahim Dabo. Efa niverina any amin'ny kluba misy azy ihany koa i Romain Metanira sy Anissé. Fanampisokatra lalana ho an'ny hoavin'ny mpilalao Bariany Madagasikara. Ny fandraisana anjara tamin'ny fiadina izay ho tompon-dakany Afrika tamin'ny lalao baolina kitra hoy ny kapten'ny Bariany Madagasikara Faneva Ima. Tsy tokony alefany amin'ireo firenena manararaotra ny mpilalao izy ireo, raha nolazain'ny kapteny hatrany. Anjaran'ny fitondram-panjakana nefa hoy izy ny mijery ireo mpilalao ireo. Fanadihadiana nentin'ny Diamondra Andrianev sy Fi Ravondzan. Tao anatin'ny telo herinandro izay no efa nanara-maso ireo mpilalao ao anatin'ny Barea, ireo kluba lehibe any Eropa raha nolazain'ireo matiana amin'ny lalao baolina kitra. Efa tafiditra ao anatin'ny fotoana famondratoerana mpilalao na mercato estival raha teo ny kluba lehibe any Eropa amin'izao. I Carolus zao raha ny resaka mandeha dia efa isan'ireo kendrikendren'ny PSG na ny Paris Saint-Germain. Ao anatin'ireo misy mitily ihany koa ny mpiandry tsatokazo toa ny Adrien Melvin. Tsotra nambaran'ny kapiten'ny ekipany Barea androany nanontaniana momba ifakan'ny kluba any ivelan'ny mpilalao io. Misy an'ity Barea kanina ity zany mampisokatra lalana be da be fa ny zavatra tokony ho atao haingana mila tsy alefa any amin'ny olona manararaotra izy ireny. Mila raha faniriko manokana dia ny fitondram-panjakana malagasy ny tatana an'izany zavatra zany satria betsaka ange nahafantara Madagasikara tao aorianan'ny Coupe d'Afrique dia aoka re mba ho an'ny tombontsoa an'ny vahoaka no atao fa faniriko dia ny fanjakana malagasy ny tatana an'izany zavatra zany satria raha tsy tena fotsiny ohatra ny Sénégal betsaka ireo ekipa any ivelany makany amin'izareo manamboatra centre de formation satria fantany Sénégal mahay amin'izao zany lasa itsika indray izao fa mila rarotina ary kosa nefa raha tonga ireo mpandraraha ireo club any ivelany mila vokatra ka izay no ataoko hoe aoka re misy tena mendrika hitatana an'izany zavatra izany no tonga eo satria zavatra saripady io mety roa taona efa taona mimeny anao ka raha tsy mahatafavoaka joueur ianao dia mody izy fa ny avatra fotsiny hoe aleo re zay tena olona mendrika zay mahay no alefa. Vahiny l'invité du jour annual amin'ny valora sy sasany Andriatsima Fanevima, kapiten'ny ekipan'ny Barea.
Paraky ny narantsika teo moa dia ny kapiten'ny Madagasikara Faneva Ima no ivahiny eo amin'ny fandaharana invité du jour fa hotoizantsika amin'izay vaovao mahakasika izay hatrany. Mandidina ny 300 miliara hatramin'ny 2,5 miliara ariary ny tetibidiny fanamboarana kianja lehibe mazaka olona 10 hetsy na 9 hetsy raha ny fanadihadiana nataon'ny trankala iray tao Afrika. Niompana tamin'ny fanamboarana tsy nijerena ny kalitaony asa io fanadihadiana io. Nahazo fanampiana ahafahana manangana kianja koa i Madagasikara, hoy ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena. Efa misy ihany koa ny vola mitentina 50 miliara dolara volam-panjakana anaovana ireo fotodrafitrasa amin'ny fanatanjahantena ireo, hoy hatrany ny ministra. Hoaratsika ary. Navoaka ny tranokala iray mais.mosi.com tamin'ny 12 Jona 2022 momba ny fanadihadiana amin'ny fananganana kianja lehibe nisa 2020 izay kianja filalaovam-baolina tamin'ny firenena Afrika andrefana, Afrika afovoany ary Tunisia. Ho an'ny kianja enina izay nanaovana fanadihadiana mahazaka mpijery 10 hetsy hatramin'ny 9 hetsy, mitentina hatrany amin'ny 20 miliara francs CFA na manodidina ny 17 miliara ariary nananganana ny kianja malianina ny 20 Martsa tao Bamako izay mahazaka mpijery 9 hetsy. Ao anatin'ny fanamboarana ihany koa ny kianjan'ny MBP ao Abidjan izay mahazaka mpijery 9 hetsy. Tentina 50 miliara francs CFA ny tetibiziny fanamboarana na manodidina ny 300 miliara ariary. Ho an'ny kianja fito mahazaka mpijery 3 hetsy hatramin'ny 9 sy 4 hetsy. Isan'ny manana azy io ny kianjan'ny Babayara ao Komasigana sy ny kianjan'ny Accra Sport izay mahazaka mpijery 4 hetsy ary ny tentina 13 miliara francs CFA hatramin'ny 20 miliara francs CFA ny tetibidiny fanamboarana. Raha kajiana amin'ny vola malagasy manodidina ny 7 miliara ariary hatramin'ny 2,5 sy 500 miliara ariary io tetibidiny fanamboarana io. Ary farany ho an'ny kianja sivy mahazaka mpijery 10 alina sy 1 hetsy hatramin'ny 4 hetsy manodidina ny 3,7 miliara francs CFA na 7,5 sy 200 miliara ariary ny tetibidiny fanamboarana ny kianja tao Benguela Angola mahazaka 10 alina sy 3 hetsy mpijery moa io kianja io. Eo ihany koa ny kianjan'ny Kambida mahazaka olona 2 hetsy izay notokanina tamin'ny 2020 ary nandaniana vola hatrany amin'ny 7,5 miliara francs CFA na manodidina ny 7,7 sy 300 miliara ariary. Nijana fotsiny teo amin'ny tetibidiny fanamboarana kianja amin'ny fahazakana mpijery io kajy nataon'ny tranokala iray io fa tsy voaresaka tao anatin'ny kalitaon'ny asa fanamboarana. Raha mora indrindra noho izany eo amin'ny 7,7 miliara ariary eo ny vola lany amin'ny fanamboarana kianja ary 2,5 sy 500 miliara ariary ny lafo indrindra aloha hatreto. Ho an'i Madagasikara rehefa nanontaniana momba ny fananganana io kianja filalaovam-baolina io, ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena dia nilaza fa misy ny fanampiana avy amin'ny CAF amin'ny fanondrenana kianja. Manampy izany ny teti-bola tokany fanjakana ho izy. Voalohany aloha fantatsika fa misy an'ilay fampanentenana nataon'ny président ny FIFA hoe hanampy antsika à hauteur ana 1 million de dollars izy. Mais zay na zay président de la République ihany koa satria zay no antony pisian'ilay fiverenako tampoka taty nandray an'le CIJ, le comité international de jeu amin'ny mety ho candidature atsika zany amin'ny fandraisana ny 11e édition ny Jeux des Îles. Zany 11e édition ny Jeux des Îles zany tsy apetraka ohatr'izao fa tsy maintsy misy infrastructure koa homanina mialohan'izay ka nametraka zany président Andry Rajoelina 150 millions de dollars anaovana infrastructure ho an'ny fanatanjahantena eto amintsika. Zany hoe anatin'izay rénovena, ho atsaraina, réhabilitena sy rénovena ireo fa misy ireo dia asiana touche de modernisation kelikely. Dia aorinan'izay koa le famboarana n'ilay vaovao mihitsy zany. Dia anatin'izay koa famboarana ny Mahamasina, izay Mahamasina amin'izao fotoana izao eo amin'ny 25 000 eo ny zakany dia atao 50 000 satria ohatrany manao demi-cercle moa Mahamasina raha hitantsika fa tena hotohizana zany sy ampiakarina ny gradin. Tsy mbola mahafeno fepetra andraisana ny fiadina ny tompon-dakan'ny Afrika amin'ny baolina kitra Madagasikara na dia efa nisy aza ny fifampiresana amin'ny andraisantsika izany. Efa fantatra raha teo ihany koa fa i Cameroun no andray ny lalao amin'ny taona 2022.
nambara ministra ny fanatanjahantena Tinoka Roberto fa efa mandeha avokoa amin'izao ny tombana rehetra ho an'ireo firenena afaka mandray ny kanina. Tsy maintsy misy ny fanatsarana sy fananganana fotodrafitrasa rehetra ahafahana mandray ny lalao, hoy ny minisitra. Fa miratra aty Afrika i Madagasikara izay nanandratra avy ny baolina kitra hoy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Nanome fotoana ho amin'ny 2024 indray ny filoham-pirenena. Anangana kianja lehibe mahazaka mpijery 10 hetsy ihany koa ny fitondram-panjakana hoy ny filoha Andry Rajoelina. Naritra mandramaraina mihitsy moa ireo malagasy niandry ny ekipan'ny Barea ny sabotsy lasa teo fanadihadiana entiny Diamondra Andrianaivo sy Toky Randrianjatovo. Tamin'ny 12 alina vao tonga teo Mahamasina ireo ekipan'ny Barea ny Madagasikara niala teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato tamin'ny 3 tolakandro ny sabotsy lasa teo. Adiny 8 vao tafahoana tamin'ny vahoaka marobe efa nijanona teo Mahamasina ireo ekipan'ny Barea ireo noho ny amaroan'ireo vahoaka nanerana ny lalana niainga tany Ivato mandra-pahatonga teo Mahamasina. Ipokolona ny lalana anetsan'ireo malagasy ny tsenan'ny Barea izay toa lasa mahery fony ny firenena ho an'ny malagasy. Tsy andry ny Mahamasina ny fahatongavandreo ekipa teny an-toerana vao niditra ny Barea orakoraka ny nandraisana ny fampahafantarana tsirairay ireo ekipa. Nanakoako tamin'ny 12 ora sy sasany alina ny hiram-pirenena. Nisaotra ireo malagasy nanoana ny kapiten'ny ekipa. Nambarany filoham-pirenena tamin'ny kabarizo nataony ihany koa fa tsara toerana ny malagasy satria dia any amin'ny laharana fahaenina ny misy azy ankehitriny taoriany ny kanina. Misy ihany koa ny fanamboarana sy fanavaozana ny kianja ny Mahamasina izay entina ampandrosoana ny tontolon'ny baolina kitra. Le gradin io ataontsika miodidina dia ampiakarina amin'izay tsy misy mifanosika intsony fois 2 ny kapasité 50 à 60 000 personnes nataontsika hozaka ny Mahamasina atao place. Nalaina ny saraka ny malagasy na dia efa tamin'ny 12 ora alina aza vao nirefitra ny afomanga ho fitsenana ny ekipa ny Barea ny Madagasikara. Fa ny Barea no mampiray ny malagasy fa tsy politika hoy Gilbert Rarzatovo mpamakafaka politika. Nandray anjara tamin'ny fanampiana ny Barea koa hoy izy ny fitondram-panjakana amin'izao saingy tsisy fiantraikany amin'ny fitiavan'ny olona ny filoham-pirenena ny fitiavan'ny vahoaka malagasy ny Barea. Ho an'ny mpandinika fiarahamonina Paul Rabary kosa dia ny Barea no navita namerina ny asom-pisainam-pirenena tao am-pony malagasy fa na tamin'ny fetiny 24 volana Jona aza dia mbola nisatra nanangana sainam-pirenena ny malagasy maro. Ho arahantsika ery ny fanadihadiany Tina Malala Andriniaina sy Lanto Samuelson. Manararoatra misintona ny fientanam-pony vahoaka malagasy any aminy ny fitondram-panjakana amin'izao amin'ny fanampiana isan-karazany sy ny fanomezana maro-boninahitra ny mpilalaon'ny ekipa-pirenena malagasy. Tsy hisy fiantraikany amin'ny lafiny politika nefa ny fahombiazan'ny Barea raha nambaran'ny mpandinika politika Gilbert Rarzatovo. Ny Barea ny Madagasikara no nampiombona amin'ny malagasy hoy izy fa tsy ny politika. Joelona ny resantsika normal izy manao ndray satria président de la république raha ohatra izy tsy mahay mijapy ny fahombiazana salareny dia tsy takoja mampanao politika azy satria izy manana cote de popularité gérena ka amin'izany zava-dehibe ho azy amin'izao ny hitantsika dia miakatra izy aloha c'est normal satria izy tonga tany izy nikarakara ny rehetrarehetra nisy tsara ny campagne de communication na debe mety miakatra
ny cote de popularité ao fa vetivety kely io de misestompe na tiana tsy tiana vetivety kely de misestompe satria manao recul ny olona rehefa avy eo satria mijanona treo le ataontsika hoe le phénomène barea mety mijanona treo am'izany fa raha misy toy eny izy de mety hoe miazoko azany le popularité sahala amin'ny ana rehetra eo tsy azo atao baromètre maharitra io ny antony de zao a ny opinion publique manao dent des scies foana rehefa mieritreritra ny olona ka manana recul hoe taiza marina moa natonga le fombeazany barea satria hatram'izao mbola fombeazany resana fa rehefa hoe mandeha hoe hatraiza ny fombeazany barea hay tsy olona raika le izy fa atao dolidoly reo rehetrarehetra reo fa ny tena ny zaka mafy indrindra tao de ny barea satria ireny ny zaka ny tsy fampina ny zaka ninona rehetrarehetra ny nanangonangona an'izay fitaovana kely teo pelatana le reste sisa rehetrarehetra de nijabojabo to dolidoly fa ny tena marina raha ny tena mitondra an'io fambeazana io de reto fanjakana tamin'ny andro rajonary mampianina nifototra ao a le pilier fanjakana tamin'ny andro rajonary mampianina zay nitady ny fomba rehetrarehetra mba haikarana io faharoa ina moa fédération football malagasy fahatelo ny hevitra nataon'Andriamatoa Hamady niaraka tamin'ny ekipa nametraka an'le resaka hoe au lieu de 9 ary ny fahadimy de ny alefa barea zay nantsipozipozy na ninona ny ilazantsika azy zany nanaitra an'izany zany satria efa ela zany alefa barea zany fantatritsika ary ny fahadimy farany de ny barea zareo barea sy ny staff technique tarin'Andriamatoa Dipoy ka sarotra na inona ninona ataon'ny fanjakana am'izao fotoan'izao zay natonga fombeazana sarotra aminy nananany an'izay ora zay hoe tena zareo nanao an'io satria rehefa misestompe hoa io phénomène barea io de manao recul am'izay ny olona tsy anina fetraka eny amin'ny resaka politika zany io satria le vahoaka any an'le sport any an'le barea ny orere any fa tsy resaka politika ny orere any tsy misy tsy anana fetraka eny am'izay resaka fifidianana io tsy anana fetraka am'izay resaka fifidianana io le olona le fitiavany amin'ny barea ngeza be na inona analizy resantsika fa le barea no mampitambatra fa mbola tsy politika mampitambatra aloha zao raha io fa raha le barea mampitambatra le sport mampitambatra le ampirenena mampitambatra le fierté nationale zany no tiako lazaina aminareo fa io tsy politika no ambadika io satria conjoncturel mihitsy zay zavatra zay fa za mitenareo fa vao misy mpanao politika indray de fa leo indray ny olona vao miresaka politika indray anao zao io clivage politique io zany mampizara sala am'izao miverina amin'ny malagasy ny asina maha-malagasy noho ny fahombiazan'ny barian'i Madagasikara tamin'ny kanina hoy kosa i Paul Rabary mpandinika ny fiarahamonina namerina indray lanja Madagasikara sy ny asiny sainam-pirenena malagasy ny barea hoy izy mbola tsy nahatsapatsara tsika hoe inona ny tena dikan'izany sainam-pirenena zany matoa ny fetim-pirenena misy mbola adihevitra hoe atsangana ve so tsy atsangana sainam-pirenena mbola tsy tsapatsika ny tena lanjany ny tena zavatra hoentiny zany sainam-pirenena malagasy zany ary iny fotoana nandalovana tamin'ny resaka kanina iny no nahatsapatsika ny dikany hoe sainam-pirenena fa ao ambadiky le sainam-pirenena nahatsapatsika ny dikan'izany hoe firenena zany misy ny atao hoe talohan'ny barea ary misy ny atao hoe aorinan'ny barea ary tsy nisy nampisaraka atsika malagasy tsony fa dia iraitsika jereo firenena avy amin'ny hoe reny ary iraitsika avy amin'ny hoe ray tsy maintsy mifamatotra ireo sofa nisy ny barea nahafahatsika nampifamatotra andreo ty zany isika malagasy mihitsy ny lasa misandratra na sandratra zao tontolo zao na de mbola sahirakirana aza na de mbola miady amin'ny fiainana andavanandro rehefa vita ny kanina fa zay zavatra zay atao hoe fametrahan'ny olona ny asiny maha-malagasy atsika izay miverina tanteraka izy am'izao fotoana zao ary tsapa fa mila n'izay le vahoaka mila fiombonana ny vahoaka tsy mila fisarana izy fa mila fiombonana ary faly izy ho an'i Paul Rabary dia itoy ny fiombona malagasy sy ny fanomezan-danja ny asiny Madagasikara izay netomboka tamin'ny barea ka hatrany amin'ny fahatongavan'ny paparay masina amin'ny volana septambra
Ny vaovao ara-politika kosa no entsika hanohizana ny fampahalalam-baovao. Nangataka ny ampiarana ny lalàna izay anana ny antoko mpanohitra fahefana, ny antoko tiako Madagasikara, taoriana azon'ny taratasy mahatoko mpanohitra azy androany. Azo antenaina ny azon'ny tima mantoerany filohan'ny antoko mpanohitra, noho izy ireo antoko anina metraka taratasy mantoko mpanohitra ara-dalàna azy, hoy Olgara Malasan. Efa 5 taona izao tsy nisy nitazona io toerana io, ho hatrany ny avy eo amin'ny tima. Fanadadiana nentin'ny Menjanahary sy Lanto, Samuelson. Mbola tsy fantatra kosa nefa hatreto ny olona hitazona ny toeran'ny filoha lefitry ny antena miram-pirenena, hoy ny sekretera jeneraly ny antoko tima Olgara Malasan. Azo antenaina mihitsy fa ny tiako Madagasikara no hitazona izany hoe vice présidence ny mpanohitra zany satria hatramin'izao hitanay eto amin'ny ivon'ny ministère ny intérieur dia mbola tsy nisy nametraka amin'ny fomba ofisialy zany ny atao hoe atoko mpanohitra azy ary tsy mbola nisy fanambarana atao hoe ofisialy anko mahakasika ny fepetra rehetrarehetra tokony fenon'ny mpanohitra zany akoatra ny tiako Madagasikara. Ny Valy Androany ny taratasy mahatoko mpanohitra ny tiako Madagasikara. Mangataka ny amerenana sy ny ampiarana ny lalàna laharana fa 1.4 tsipika 3.12 momba ny antoko mpanohitra izy ireo. Notsindriny tamin'izany ny andininy faharoa ao amin'ny lalàna mifeny mpanohitra, ny amin'ny fananana fiheverana tsy mitovy amin'ny fanjakana, hoy ny sekretera jeneraly ny antoko tima. Manana taratasy ary mahafeno ny mahatoko mpanohitra azy ny antoko, ka tokony ho ampiarina daholo ny lalàna anana fahefana amin'izay mahatoko mpanohitra azy izay, hoy hatrany Olgara Malasan. Tana tokoa manko dia mba ampiarina tsy misy fepetra ary malaky satria hitsangana ny bureau permanent eo anivon'ny antemieram-pirenena dia voakasika izany koa nefa ny antoko mpanohitra miara-mitsangana miaraka amin'izay ka izay no mahatonga anay hoe tokony avoaka malaky ihany koa zany ny décret d'application mahakasika niny lalàna 2011-013 iny ahafahan'ny antoko mpanohitra ihany koa misitraka ny zony feno eo anivon'ny antemieram-pirenena. 10 andro taoriany nametrahany tima io taratasy mahatoko mpanohitra azy io, no azony tima ny taratasy manamarina ny mahampanohitra azy ireo. Fampifito 20 isaky ny birao mpifidianana no nesorina tao anaty lisy mpifidianana tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka, hoy ny tatitry ny olom-pirenena miady amin'ny osika sy ny alabato androany. Tondron'izy ireo antoko tsy manara-dalàna nandritry ny fampelezan-kevitra tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ihany koa ny antoko IRD. Miantso ny CENI sy ny HCC izy ireo, andiso ampahibe maso izao fanambarana ataon'izy ireo izao, miady amin'ny osika sy ny alabato. Mpifidy iray tapitrisa mahery manerana ny Madagasikara no nesorina tao anaty lisy mpifidianana tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka farany teo. Mahatratra mpifidy 700 isaky ny birao mpifidianana zany raha nitatitry ny olom-pirenena miady amin'ny osika sy alabato androany. Milaza ho manana profeno izy ireo ny amin'izao fanambarana osika nataon'izao. Mandritra ny fifidianana sy ny lisy mpifidianana, inona ny zavatra niseho? Isaky ny bureau de vote dia nahitana mpifidy manana kara-pifidianana mahatratra eo amin'ny 30 ka hatramin'ny 20 nesorina tao anatin'ny lisy mpifidianana ka nosoloina ny olona avy amin'ny antoko-panjakana tao anatiny. Ny CENI angatahanay mba hanao fanambarana raha ohatra ka tsy marina izany voalazanay zany dia angatahanay CENI hanao fanambarana mpabe maso. Ary raha marina kosa dia tokony haiky ny fahadisoana izy. Fa teo eo amin'ny 1 million ny isan'ireo olona ireo manerana Madagasikara. Azo lazaina fa tena feno osika sy anabato ny fifidianana solombavam-bahoaka amin'ny ankapobeny teto amin'ny firenentsika tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka iny. Nanambarako ity fikambanana miady amin'ny alabato ity fa tsy nanara-dalàna ny antoko IRD nandritra ny fampelezan-kevitra natao tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka farany teo iny.
nampiasain'ny IRD ho fitaovana andresen-dahatra ny mpifidy ny fitondram-panjakana nandritra ireo hetsika nataony tamin'ny fampielezan-kevitra. Mbola nolazain'izy ireo ihany koa fa nisy ny fanerena ankolaka olom-panjakana sasantsasany nandritra ny fifidianana iny. Nilaza moa ity fikambanan'ny olom-pirenena miady amin'ny osika sy alabato ity fa manda hatrany ny endrika tsy fanaran-dalàna misy mandritra ny fifidianana. Tamin'ny alalan'ny fizarana varimora isam-pokotany ka ny kandida IRD no nasongadina tamin'izany. Fanararotana ny fanaovana asa-tana maro hamolavolana ny listim-pifidianana, izany hoe ny kandida IRD miara-miasa amin'ny filoam-pokotany, miara-miasa amin'ireo tompony andraiky teny Universiad ka mandrindra ny listim-pifidianana ary nasorona tao anatin'ny listim-pifidianana ny ankamaroan'ny olona tokony hifidy ary nampidirina tao ireo olona izay vovolavola hifidy ny kandida am-panjakana dia ny IRD zany. Hita zany tamin'ny distrika maro manerana any Madagasikara. Ny t-shirt IRD dia niparitaka mialohan'ny fotoana manerana ny toerana maro teto Madagasikara. Ny haino manjery tsy miankina dia namoaka any amin'ny haino manjery tsy miankina izay voafaritry ny lalàna fa tsy azo atao dia manao propagande mialohan'ny fotoana ka ny kandida IRD dia manolotra ora isaky ny 10 minitra ao anatin'ny haino manjery tsy miankina maro teto amin'ny firenetsika. Miandry ny fahaleovantena sy tsy fitany lan'ny seni amin'ny voka-pifidianana ity fikambanana ity ary nanao fangatahana ihany koa ny hanovana tanteraka ny mpikambana eo anivon'ity birao misahana fifidianana ity. Fa efa mahatratra 470 izao ireo solombavambahoaka tonga eto Antananarivo hanatrika ny fivoriana voalohany eny amin'ny anteny meram-pirenena. Efa fenon'ireto solombavambahoaka ireto ny trano fandraisam-bahiny. Mahatratra 730 ireo avy any amin'ny faritra tokony ampetranoana rehefa misy ny fivoriam-be ny anteny meram-pirenena toy izao. Fanadihadiana nentiny mendrika Razafindratsima sy tokony aina Randrianjatovo. Mbola misy mametraka antonta taratasy fangatahana trano hatrany ireo solombavambahoaka 370 avy any amin'ny faritra tsy nahazo trano ao amin'ny anteny meram-pirenena raha nambarany mpiandraikitra ny fandraisana ao amin'ity androm-panjakana ity. Solombavambahoaka 470 avy any amin'ny faritra sy mandinina n'Antananarivo no efa tafapetraka ao amin'ny trano fandraisam-bahiny eny Tsimbazaza. Tsy nisy nandefa taratasy fangatahana kosa ny solombavambahoaka 12 avy amin'ny boriboritany 4 ento Antananarivo renivohitra. Tapitra tanteraka ny 470 solombavambahoaka 470 trano ny ato aminay dia 470 solombavambahoaka. Fa solombavambahoaka anankiray dia trano anankiray avy any faritra daholo isorana be dia be ny député an'Antananarivo renivohitra zay 12 anatin'ny arrondissement Anakenina tsy nanao demandina fangatana trano. Ny fanaony eto koa marina dia marina tsy maintsy mandray ny antonta taratasy fangatana trano zahay administration de la logistique. Ny antony hanaovanay tatitra any amin'ny isan'ambaratonga any amin'ny lehibenay le izy mba handinihan'ny lehibenay hoe ataona ny ny ametrahana andreo député de Madagascar tsikareo. Tsy ampy ho an'ireo solombavambahoaka ny trano andraisana azy ireo ho ny mpiandraikitra eny amin'ny anteny meram-pirenena. Ankoatr'izay misy ihany koa olana eo amin'ny foto-drafitrasa sy ny trano fandraisana misy eny an-toerana. Ny zava-misy ny olana aminay tompoko dia mizara zavatra tsy ampy eo am-pelantanana satria ny solombavambahoaka ny Madagascar tsikareo raika amin'ny 100 nefa ny trano am-pelantananay 470 fotsiny dia ny lavitra aloha ny priorisena zany fa kosa na izany na tsy zany isaky ny mandaa dia misy foana na reo solombavambahoaka lavitra reo tsy tafiditra zay zany ny olana. Trano tsy zarizary sahirana koa zahay administration de la logistique na anteny meram-pirenena mizara sy mandray an'ireo solombavambahoaka atsikareo zay mampalahelo noho ny trano tsy zarizary mizara zavatra tsy ampy mizara zavatra ratsy sy simba. Raha pitso talata 12 Jolay no anatanterana ny fivoriana voalohany eny amin'ny anteny meram-pirenena.
ho fidiana mandritra izany izay ho filoha sy biro maharitra eny amin'ity androm-panjakana ity. Ho arantsika kosa ry izao ny zanam-pandaharana fake news, real news. Miely amin'ny tambazotra Facebook fa tsy ho isan'ireo mandray anjara amin'ny lalao savaranonando ny ekipan'ny Barea ny Madagasikara. Raha ny lamina mivoaka amin'ny fifanitsanana ho an'ny fiadiana ny amboaram-baolina kitra 2024. Izany hoe tafakatra avy hatrany amin'ny dingana faharoa amin'ny fanitsanana ho an'ny mondial 2024 izany ny ekipan'ny Barea ny Madagasikara. Navoaka ny Confédération ny baolina kitra nanikafy tokoa fa tafiditra ao anatin'ny ekipa 20 matanjaka miatrika avy hatrany ny fifanitsanana amin'ny dingana faharoa ny Barea. Izany hoe ny qualification anatin'ny vondrona. Ekipa 20 hafa kosa ny mbola tsy maintsy mandalo amin'ny lalao savaranonando. Noho izany, real news izany ty resabe ity. Iny zanam-pandarana iny koa tompoko lahy sy tompoko vavy no entina manakatona ny fampahalalam-baovao tamin'ity androany ity. Aoriana izao fampahalalam-baovao izao moa dia mbola hivahiny eo amin'ny fandarana invité du jour ny kapiteny ny Barea ny Madagasikara Faneva Ima. Mametraka ny mandrapitafa ho aminao ary ho amin'ny raha-pitso indray. Veloma tompoko.